Ry Kristiana havana, vao tsy ela tsika no niatrika ny tondra-drano amin'ny faritra maro teto Madagasikara, anisan'izany ny teto amin'ny Antananarivo, ny faritra Analamanga. Mbola ankoditra ny fisian'ny tondra-drano, efa ho avy indray ny rivodoza Batsirai izay araka ny voalazan'ireo manam-pahaizana fa handalo eto amin'ny Nosindrazantsika. Manoloana an'izany indrindra ny foibe FLM dia mitondra am-bavaka ny firenentsika, mitondra am-bavaka antsika vahoaka malagasy rehetra amin'izao fiainantsika tandindomin-doza vokatr'ity rivodoza izay handalo eto amin'ny firenentsika ity. Mitondra fampaherezana koa antsika rehetra any amin'ny isan-tokantrano izay misy antsika tsirairay avy, ahafahan'i Jesosy Lohan'ny Fiangonana miaro antsika, mandray an-tanana ny fiainantsika, fa ny Tenin'Andriamanitra dia marina mandrakariva, na dia misy arivolavo aza eo anatrehanao dia tsy haninona na tsy hampaninona anao izany. Manoloana an'izany koa no anentanana ny Fiangonana rehetra ka itodihana manokana amin'ireo ray aman-dreny tompon'andraikitra ao anatin'ny Fiangonana Loterana Malagasy mba hamoha ny Fiangonana ho an'ireo izay ho tratran'ny fahasahiranana vokatry ny fandalovan'ny rivodoza. Maniry indrindra izahay ny hahafahantsika manolo-tanana ho an'ireo izay mety ho tratran'izany tra-boina izany satria ny rivodoza araka ny voalazan'ireo manam-pahaizana dia mety hanimba zavatra maro eto amin'ny Nosindrazantsika. Fiomanana no ataontsika, raha sanatria tonga izany dia vonona ny Fiangonana ny hanolo-tanana an'ireo mpiray tanindrazana, an'ireo zanaky ny Fiangonana izay ho lalovan'izany rivodoza izany. Eto izay dia mitondra am-bavaka mandrakariva ny tokantrano misy antsika tsirairay avy. Mitondra am-bavaka ihany koa ny fiainantsika amin'izao rivodoza izao, ka Jesosy izay efa nampitsahatra ny tafio-drivotra, izay eo anivon'izany tafiotra mafy izany, no hampitony ny rivodoza rehetra, ka hanome toky fa miaraka amintsika ao anatin'izany Izy. N'inon'inona fidona sy fitrangan'ny rivodoza izay mety mahazo antsika, eo mandrakariva ny Tompo. Maha eo Azy no ananantsika fanantenana fa Izy no mitantana na ny fiainantsika ary mitantana ihany koa ny ho avintsika eo anatrehany. Alao hery ary ry zanaky ny Fiangonana malala amin'izao fiatrehana sy fisorohana ny loza izay ho avy amin'ny firenentsika izao, ahafahantsika manokana fotoana hitondrantsika am-bavaka ny firenentsika, Hanokanantsika fotoana hitondrantsika am-bavaka ny ankohonantsika ary hanokanantsika fotoana hitondrantsika am-bavaka ny fiangonantsika. Ny vavaky ny maro rahateo araka ny Tenin'Andriamanitra no anisany mampirindra indrindra ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra izany. Ho an'i Jesosy Lohan'ny Fiangonana anie ny dera sy ny laza ary ny voninahitra maharitra mandrakizay. Amen.